Ankehitriny, rehefa tonga eto amin'ny jour eto, ravoravo ny fo. Satria dia vita soma tsara, mijoro, mijoalajoala. Izao fotodrafitrasa goavana, hoentina hanampiana ny sehatra mifampianarana izao. Ao anatin'ny velarano apetrantsika dia ny hoe fanaovana fotodrafitrasa manakaiky ny vahoaka amin'ny lafiny rehetra tafiditao anatin'izany koa ny sekoly. Satria dia zohan'ny ankizy ny misitraka fampianarana tsara ary indrindra manara-penitra. Betsaka ny zaza malagasy izay mianatra mbola mandeha tongotra dia ankehitrintsika nanome sandale na kapa ho an'ireo mpianatra ireo. Izay toerana rehetrarehetra lehako dia ahitana fa manao akanjo mitovy daholy na tablier ny mpianatra rehetrarehetra manerana ny Madagasikara. Dia eto ihany koa zany a no anoloantsika amin'ny fomba ofisialy ireo tablety na solotsaina moa ny anarany amin'ny teny malagasy, solotsaina ordinateur portable zany na tablety. Anatin'izany tablety zany dia misy application maromaro, ny fianarana ny teny anglisy, fianarana teny frantsay, ny fianarana matematika, ny fianarana histoire géographie, ny fianarana physique chimie, tsy indrindra indrindra ny culture générale. Hatramin'izay zanantsika mianatra tsy misy boky. Ankehitriny zao fitondram-panjakana zao firopolo taona lasa zay mba lazao azy zao tsika vao nanao rakibolana. Rakibolana ary zava-dehibe ny fifahaizana mife ny teny malagasy, ny fahaizana ny fisiny zany rakibolana zany na ny diksionera, zava-dehibe zany ary zavatra maharitra satria zavatra afaka hifanombiasany ireo mpianatra rehetrarehetra manomboka any amin'ny ambaratonga voalohany ny TEA zany parapatonga hatrany amin'ny classe de troisième ametraka université. Goavana manara-penitra voalohany aty amin'ny ranomasombe indianina isika université IEM izay iarahana amin'ny Huawei a ary tsy mba makany ivelany intsony ny zanatsika mianatra fa eto Madagasikara ihany a dia mba misy zanaka malagasy a hitafavoaka ary ahaia ao anatin'izany zavatra rehetrarehetra tany.